Préparez un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Itel manolotra ho anao ny logité. Itel série S16, selfie IA ho antsika rehetra. Tsara kokoa noho ny hafa. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Kobaye, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobaye, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Caissine Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissine Mall vous présente le JT. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous présente le JT. Softex, pour nous et tellement nous. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Paperline, le choix de votre succès. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Talindray ary mitsidika ny tokantranonao amin'izao alina izao ankasitrany ianao ny safidy ny fahitalavitra Dreamina dia asaina naraka ny logité hatramin'ny farany atotranao avy hatrany ary ny lohatenim-baovao. Paperline, le choix de votre succès. Misy ny fikasany fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ny anova ny kianja munisipaly ho Toamasina ho kianja mitafo Arina ny tsipaka izay anefa ny palin'olotsainy ny tanàna ao ambonivohitra Toamasina. Tamin'ny fitiliana fahobena tao amin'ny Université Nantsirarina kosa no nahitana ireo trangana coronavirus miisa 90 vaovao 90 tamin'ireo mpianatra 100 natao fitiliana dia mitondra izay tsy mikaretina coronavirus izay avokoa. Fa isa mitarika ny fitohanan'ny lalana ny fandehanan'ireo mpitarika sarety sy posy amin'ny ora tsy ara-dalàna ho azy ireny eny an-dalambe eny safepetra no raisy ny komina Antananarivo renivohitra ary ny fizarana karatra famantarana ahafahan'izy ireo mivezivezy amin'ny ora voatokana mba hialana amin'ny fitohanana lava reny. Andro faharoa anatantosana ny hetsika kosmetika Sandroany mitoy ny fihenam-bidy sy ny tolotra manokana ataon'ireo mpampiranty amin'ireo vokatra fampiasa hikojakojana ny endrika amam-bika sy ny fitaovana fanatsarana vatana eny amin'ny plaza Ampefilo. Ary andro iraisam-pirenena natokana ho andro olona manana fahasembanana tamin'ity androany ity isy ny tetikasa vaovao natokana ho azy ireo. Anisan'ireo sationam-baovao arahanao atao anatin'ny Le JT ireny ary dia mbola anasananao hatrany sy saraka aminay hatramin'ny farany. Mpianatra tsy ahisaina no mahazava-baovao isan'andro. Premier Plus, mihatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Misy ny fikasan'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ny anova ny kianja munisipaly ao Toamasina ho kianja mitafo Arina ny tsipaka izay anefa ny mpanolo-tsaina ny tanàna ao ambonivohitra Toamasina nandritra ny fivoriana ara-potoana ny filakevitry ny tanàna tao an-toerana. Anisany vakoka lehibe ao Toamasina io kianja kasain'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao io avadika kianja mitafo Arena ary dia ho arahantsika tao anatin'ity fanadihadiana ity ary ny andindininy izay. Notsipahan'ireo mpanolo-tsaina munisipaly ao Toamasina ny andravana ny kianja munisipaly any an-toerana mba ho avadika kianja mitafo Arena. Raha nodiniana nandritra ny fivoriana ara-potoana ny filakevitra atao amin'ny komina ambonivohitra Toamasina izany. Efa 90 taona mantso no nisian'io kianja munisipaly io ka isan'ireo vakoka sy maha-izy azy ny tanàna izany. Mbola tsisy teraka ny 7 isan-jato ny tsilakeo efa te stady. Raha nisy teraka
nandray match international voalohany teto Madagasikara stade municipal na Tamatave. Dikan'izany valeur patrimoniale manana ny hasiny izy io. Ke hasinazy anderobaty sako. Tsy mandany anatanterana ny kianja mitafo arena izy ireo izay tetikasan'ny filoham-pirenena. Nangataka kosa ny amindrana izany amin'ny toeran-kafa. Itoerany irery ihany koa no ahafahan'ny mpianatra manao ny fanazaran-tena taoriany nandava ny fitondram-panjakana ny kianja Le Malade Eric. Ity farany izay anangana ny fitondram-panjakana ny Bildina Mora. Eto zay dia mizaka hoe misy raha tokony angalana leso teny talente hoe tamin'ny nanamboatra n'ity trano ity. Raha natadidaka fa nanao tale secrétaire général nataony tamin'izay fotoana zay dia seka saritaka teto Tamatavy tamin'ny fanamboarana ity sy zavatra rehetra natao tamin'ny aménagement ity. Ny antony dia tsotra, tsy consulter ny population Tamatavy alohan'ny fotoana. Fa tonga dia atao voangalatsaka. Tadidinareo barikadegna teto nisy olonandaka zay seka olo teto fa mizahana temporisegna dia mizahana karakory mahatsarana. Avy koa tia mandeha ty. Efa devant le fait accompli ny conseiller ny mpitantana eto tanàna Tamatavy zay volazena fa hoe délibérénareo ny fagnamboarana io. Sao kosa lahy mba tokony anontany vahoaka ny Thomas Raymantolo marina fa reto misolo-tegna satria olom-bafity fa tokony mba nazavaigna tamin'ny poniny Thomasina natao fantany poniny Thomasina araka nangatahany monsieur le conseiller meonay plan de masse. Andrasana treto ny fanapahan-kevitra avy amin'ny fiadidiany Repoblika manoloana ny fitsipahan'ny mpanolo-tsain'ny tanàna ao Toamasina ny ho fanovana ny kianja munisipaly ho kianja mitafo arena io. Vaovao hafa kosa indray. Tsy afa-manoatra manoloana ny tsy fahatombana ny fepetra ahafahana miroso amin'ny fandiniana ny teti-bolam-panjakana araka amin'ny 20 ny anteny Merandolona raha araka ny fanazavany Vomera misahana ny teti-bola tamin'ity androany ity. Tsy nisy ny vahaolana natolotry ny ministera ny vola sy ny toe-karena taorian'ny fepitaona 27 ora nomen'ireo senatera nanomboka ny alatsinainy lasa teo nampametra-panontaniana amin'ny tenany avy ny fanavakavahana tsy roso amin'ny fandaniana ity lalàna ity ny eny Anosikely ary dia ho tateriny Rindra Tahiry sy Anja Rakotony Ranière ny andinidiny izay. Io maraina io no tokony nanatanterahana ny asam-bomiera ho an'ny komisiona misahana ny teti-bola sy ny toe-karena ary ny teti-pivoarana eo anivon'ny anteny Merandolona. Tsy afa-manoatra manoloana ny olana sedrainy eo amin'ny tsy fahafenondreo fepetra teknika sy ara-bola takiany firosoana amin'izay fandiniana izay anefa ireo senatera raha ny fanazavana. Hatramin'ny androany dia tsy mbola nahazo ombaly ny fanomezan'izy ireo fepitaona 27 ora ny minisitry ny toe-karena amana ny olan'ny teti-bola ho an'ity androm-panjakana ity. Tamin'ny fotoana io nanapaka izay hoe mba tsy fanomezantsiny le tompo, mba vahao aingana nenti-manana, mba hahafahanay mamonjy an'ity asa miandry anay ity. Tsy afeniko aminareo za zao dia tara androany tara adiny ray satria nandeha bus filohan'ny Vomera misahana fitantanam-bola ato anivona teny Merandolona nandeha bus tompoko tsisy carburant tsy afaka mihetsika ny fiara tara adiny ray nefa tokony natomboka tamin'ny 5 ny asam-Vomera efa tamin'ny 10 vao natomboka. Rehefa natao moa le izy satria nanome ultimatum izay 48 heures. Eto zany tsy fantatro iza no manao blocage fampandehanana raha eto amin'ny firenena. Anjarantsika vahoaka no mamaly an'izay fa izay kosa tsotra ny teninay nandrosika taitsiny rehetra zay tompo afaka didy amin'ny fatana. Mbola ilaina ve na hoe manana ny raison d'être ve ny andinihana nyty teti-bola mpanjakana taona 2020 ity satria lalàna io ny lalàna teo taloha ary loi de finance rectificative pour l'année 2020 nitsakitsahana nitsonitsoniavina lalàna zay efa lany teo anivony Antenimera Rotonto. Tsy nitsahatra ny nampiseho fahavononana natanteraka ny andraikiny izay voalazany lalam-pandrenana ireo senatera raha ny fanazavana hatrany
isan'izany efa nandaniany ity voamerity ny alatsiny alasateo ny fifanarahana findramam-bola amatsiana ny fametrahana ny tetezana ny mangoky. Ohatran'ny fandaniana teto bolam-panjakana dia nantitra terindreo lola fa efa amperinasa tanteraka ireo voamera manokana amin'ny fanadiadiana ny fampidirana ireo fitaovam-piadiana tsy nahazoana alalana. Mikasika ny anarana verindroa nampiasaina tamin'ny lisy-pifidianana, ny fomba nandaniana ny vola nampiasaina nandritra ny amehana ara-pahasalamana ary ny raharaha favakisany fonjatany farafangana izay nahafatesana olona ampoliny. Vava mahakasika ny fiainam-pirenena izay hatrany 10 herinandro no fe-potoana omen'ny filoham-pirenena anireo minisitra mandrafitra ny governemanta hanomboana ny asa izay tafiditra ao anatin'ny fandaharana asany ity fitondram-panjakana ity. Amin'ny 10 ny volana janoary 2020 kosa no kasaina ampahafantarina ampahibe maso ny PEM na ny plan émergence de Madagascar ho esorina tsy ho isan'ireo tetikasa ny fanjakana izay asa mbola tsy manomboka amin'ity volana ity. Terny flou araka ny hafainganam-pandeha ny lamasinina TGV araka izany ireo mpikambana ao amin'ny gouvernemanta dia hoentin'ny fenoanja ariana sy dolo farakotoniaina ny andinindinina izay. Nampahafantana ny filan-kevitry ny ministra omaly ny etaetan'ny fitondram-panjakana manoloana ilay plan émergence Madagascar ampahafantarana ampahibe maso amin'ny 10 ny volana janoary amin'ny taona 2020. Nandalina ny drafitra hitondra ho amin'ny fanarena sy fampandrosoana Madagasikara ireo ministra. Tao anatin'izany ny dinika ny fametrahana viana sy ny teti-bidy mifandraika amin'ny ity fandaharana asa ity. Na dia mbola tsy voatolotra aza ny PEM dia efa maro raha ny fantatra ireo tetikasa voarakitra ao anatin'ity no efa andalam-panatondrosana araka ny hita ao amin'ny tatry ny filan-kevitry ny ministra. Etsy ankilany nomen'ny filoham-pirenena 10 herinandro ireo ministra tsirairay anaovan-javatra anatanterahana ireo tetikasa vonona saingy tsy mbola tontosa. Esorina tsy isan'ireo tetikasa mpanjakana mandritra ny fe-potoana hitondran'ity filoha ity ireo tetikasa tsy tontosa ireo raha tsy manomboka ao anatin'izay fe-potoana izay farafatarany amin'ny volana janoary. Atolotra ary tadiavana mpamatsy vola indray ity plan émergence Madagascar ity andombaravarana an'ireo maniry ampiasa vola eto Madagasikara sy ireo mpiara-mimbona antoka indray ny fanjakana amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa voarakitra ao anatin'ny PEM. Tapany faharoa atao anatin'ny actu anolorananao indray ny fitiliana natao izany tany Antsiranana. Fantatrary fa tamin'ny alalana izay fitiliana fahobe mahakasika ny Covid-19 natao tao amin'ny université n'Antsiranana izay no nahitana ireo trangana coronavirus 10 vaovao. 10 tamin'ireo mpianatra 100 natao fitiliana no fantatra fa mitondra ny tsy mikaretina Covid-19 avokoa. Ao anatin'ny ayay mbola nisy ny andian'ny faharoa amin'ny fihiboana araka izany ny faritany Antsiranana amin'izao fotoana izao. Noresahana nandritra ny filan-kevitry ny ministra ihany koa ity tranga ity ka dia nahazo baiko ary ireo ministera tompony andraikitra amin'ny fandraisana andraikitra malaky analefana ny fiparitany tsy mikaretina Covid-19 any Antsiranana hoentin'ny fenoanja ariana sy dolo farakotoniaina ny andinindinina izay. Tsy araka ny niverana azy ny valin'ny fitiliana coronavirus tany amin'ny université an'Antsiranana sy 1,600 mpianatra natao fitiliana izany hoe mpianatra 10 amin'ny 120 fa mitondra ny tsy mikaretina. Ahina ny fihiboana andian'ny faharoa any amin'ny faritany Antsiranana raha ny toetra rano jerena. Faritany fahatelo ahisan'ny nahitana trangabe indrindra i Antsiranana ankoatra Antananarivo sy Toamasina. Nampianaka ny tsy mikaretina tany an-toerana ny fisokafan'ny fifamoivoizana an-tanety mampitoena andrenivohitra sy ny faritra avaratra. Mila ireo tompony andraikitra ara-pahasalamana any an-toerana manoloana ny fiparitany valanaretina. Vavadin'ny Madagasikara ny aonosy be izay ao amin'ny faritany Antsiranana ihany mety ho anton'ny fiparitany tsy mikaretina ny fandraisana sidina avy any ivelany. Efa maro rateo ireo mpiala sasatra no niazo an'iny faritriny vantan'ny vao niala tamin'ny fahamehana ara-pahasalamana i Madagasikara. Tamin'ny filan-kevitry ny ministra no nametrahana fanontaniana mahakasika ity tranga tany amin'ny université n'Antsiranana ity ny filoham-pirenena araka ny gazety Antsoratra iray. Nanome toromarika entitra ho an'ireo ministra tompony andraikitra izy, ny ministry ny fampianarana ambony sy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka amin'ny ametrahana paikady anakanana ny fiparitany ny coronavirus. Nanomboka ny 17 novambra hatramin'ny 30 novambra lasa teo, 700 ireo tranga vaovao hita teto Madagasikara, 127 ireo olona maty hatramin'ny nisian'ny coronavirus tamin'ny volana mars. Efa mananka ny 7,4 sy rataprisa ihany koa amin'izao nisan'ny olona laviny ity tsy mikaretina nanamarika ny taona 2020 ity.
Fanandritrany taona 2020 dia basy misa 504 mahery tsy manaradalàna no azo ny zandarmaria pirenena manerana nosy. Ny 720 amin'ireo dia tany amin'ny faritany ny fianaratsoa avokoa no nahitana izay azo tena ampelatana ny ireo mpanoratsy sy ireo azo no ny fananteran'ny olona an-tsitrapo. Omaly ary dia nompitena ampahibe maso tamin'ny fianaratsoa ireo basy mahery vaika ireo ary dia nanaovana lanonana mihitsy izany notarihan'ny Général Commande ny Gendarmerie Pirenena ary dia hoentiny Ainarabarso sy Rivinirina Tekaleony andindin'izay. Amin'ireo basy miisa 520 tsy manaradalàna azo manerana ny nosy dia basy miisa 720 no azo tao anatin'ny faritan'ny Fianarantsoa ka ny 750 amin'izany no tao amin'ny faritra Madiatra ambony. Fantatra fa fitambaran'ireo basy tsy ara-dalàna izay azo tena ampelantanan'ireo mpanao ratsy sy ny fanateran'ny olona an-tsitrapo no nahafahan'ny teo anivon'ny Gendarmerie Pirenena nahazo ireo vokatra ireo. Nahitana basy mahery vaika miisa 520, basim-borona miisa 200 ary basy vita tanana 2,710. Da amin'ireo basy mahery vaika ireo dia nahazoana Kalashnikov miisa 150 ka ny 30 amin'ireo dia mbola azo ampiasaina tsara rehefa avy natao fanandramana ary dia hozaraina amin'ireo tompon'ny zandary izay tokony omena izany. Ny ambiny kosa dia mbola mila fanamboarana. Nompitehina masom-bahoaka tany Fianaratsoa avokoa omaly ireo basy tsy manaradalàna miisa 720 hita tany ireo ary nanaovana lanonana. Nitarika izany ny Général Commande ny Gendarmerie Pirenena notron'ireo manampahefana sivily sy miaramila avy eto an-toerana. Natao izao mba hanana vahoaka fitokisana amin'ny Gendarmerie ary alana amin'ny mety mbola fiverenan'ireo basy ireo eny ampelantanan'ny mpanao ratsy indray. Tsy mijanona hatreo ny ezaka ataon'ny Gendarmerie Pirenena fa mitohy sy manentana hatrany ireo olona izay mbola amin'ny mitazona basy tsy ara-dalàna any aminy mba hanatitra izany eny amin'ny tobin'ny Gendarmerie Pirenena na any amin'ny manam-pahefana akaiky azy indrindra. Fa hatreto mbola tsy manana politika mazava entina mitantana ny fari-dranomasina isika eto Madagasikara. Isan'ny ahitana harem-pirenena lehibe ihany koa nefa io fari-dranomasina io ary afaka hanampy tsara amin'ny fiarakarena eto Madagasikara. Ikondoa araka izany ireo ministera isan-tsokaziny ary ametraka paikady vaovao ahafahana manana fomba fijery iombonana amin'ny fitantanana ny fari-dranomasina eto Madagasikara hoentiny Ainarabarso sy Rivinirina Tekaleo atao anatin'ity fanadihadiana ity ary ny andindin'izay. Hampivondrona hevitra ahafahana mijery ireo fepetra tokony ho raisina na araky ny lalàna na amin'ny fomba fiasa mba hatongavana amin'ny politika iombonana amin'ny fitantanana ny fari-dranomasina eto Madagasikara ireo ministera isan-tsokajiny. Tafiditra ao anatin'izany ny fitsinjarana mazava tsara ireo toerana natokana ho an'ny mpizahatany sy ireo toerana natokana ho an'ny fitrandrahana an-dranomasina. Mifanindran-dalana amin'izany ihany koa ny fepetra tokony ho raisina hiarovana ny tontolo iainana tsy ho simba sy ny fiveloman'ny mponina. Mametraka azy anie tsika mametraka azy tsika izao dia hifandinika zany dia hamoaka an'izay plan d'action zay dia zay zany ministera samy mandray ny andraiky ny tiany tsika rehefa manomboka zao fa rehefa mivoaka ty tsokevitra avy ato zany dia afaka tonga dia samy mandray ny azy ny ministera dia tonga dia manomboka ny asa zany. Noho ny tsy fahafantarana mazava ny politika entina hitantanana ny fari-dranomasina hatramin'izay, betsaka ny vola very amin'ny kitapom-bolam-panjakana satria anisany ahitana harem-pirenena maro azo trandrahana ihany koa izy ireny. Efa eo am-panatanterahana ny fijerena ireo vola very ireo ihany koa amin'izao fotoana izao ny avy eo anivon'ny ministera. Sarotra ny teny azy efa entsika amin'ny radio reny angamba matetika hoe misy vola betabe ny very eo fa hatramin'izao moa mbola tsy afaka mamoaka chiffre aloha raha izay eo amin'ny ministera mafantatra fotsiny hoe misy dia izy na itsika reny tsy mahafantatra hoe ohatrinona inona zavatra tena misy ao amin'ny fari-dranomasitsika io hoe firy ny stock-tsika tsy fantatra kosa nefa misy nefa namoaka chiffre za tsy miteny hoe diso hoe na marina fa mbola tsara justifiena kosa le izy fa izy aloha hoe betsaka ny zavatra very satria tsika tsy manana hoe ahoana ny tantanana ny fari-dranomasitsika io tonga moa fotoana zao samy farimbony eto moa ministera maromaro dia andinika an'izay dia hamoaka an'izay
fa a partir an'izay ngamba atsika vo afaka miteny marina hoe io marina zay vola zay io marina volatsika very. Anisan'ny mpiara-mombonantoka amin'ireo ministera anatanteraka iovinana asa entina mpandrosoana ny fitantanana ny fari-dranomasina io ny USAID. Manantena izy ireo fa ho mangarahara avokoa manomboka izao ny fitantanana ny fari-dranomasina izay tena midadasika eto Madagasikara ho fampandrosoana sy ho fitsonjovana ireo mponina mivelona amin'ireny toerana ireny. Fa anisa mitarika ny fitohanan'ny lalana ny fandehanan'ireo mpitarika sarety sy posy amin'ny ora tsy ara-dalàna ho azy ireny eny an-dalambe eny. Isan'ny fepetra no raisiny komina Antananarivo renivohitra manomboka izao ary ny fizarana karatra famantarana fa n'izy ireo mivezivezy amin'ny ora voatokana mba hialana amin'ny fitohanana lava reny indrindra amin'izao akatoky ny fety izao. Ny 7 volana Desambra ho avy izao ary no izarana izany ka isy ny fanasaziana ho an'izay mini mandika ny lalàna. Iaina Rabarsosy Rivinirina Tekaleo no mitatitra ny andindin'izay. Hozaraina karatra manokana avokoa ireo mpitarika sarety rehetra ahafahana mivezivezy amin'ny toerana sy ora ara-dalàna mba tsy hahatonga ny fitohanan'ny fiara araka ny fanapahan-kevitra niraisin'ny komina Antananarivo renivohitra. Ka azo sazy izay tsy manaraka izany. Efa nisy ny fanentanana natao isaky ny toerana itobian'ireo mpitarika posy sy sarety ireo manoloana izany ary ny fananganana komity mpitantana ihany koa. Isy formation zany magasika an'io fa ny antony nanaovana anazy faran'ny taona zao zany dia mba ahafahana manena ny fizivezin'ny sarety eny amin'ny arabe. Andalo formation zareo dia zay vomenana io patso io zany dia ohatran'ny hoe permis ohatran'tsika mahazo fahazoan-dalana amin'ny tora tobila reny dia io patso io zany tsy olony fahazoan-dalana mitarika sarety ka raha manao adalàna izy zany dia hosotominy io patso io dia manaraka an'izay zany le sanction. Tanteraka ny fanentanana zany efa nisy ny fivoriana foana niarahana tamin'ireo tompo sarety, efa nisy koa ny fivoriana niarahana tamin'ireo solotena mpitarika sarety isaky ny site zany. Manana site maromaro zareo eto Nosbe, Andravoahangy, Isotry, Besarety, Kadimbahoaka, betsabetsaka zany. Dia efa nanangana komite kory zareo zany hiara-iasa aminay andrindra n'io fizarana patso. Sikaritra mantsy tatoato fa miamahazo vahana indray ireo mpitarika sarety sy posy mpitondra entana mampiasa ny lalana amin'ny ora tsy ara-dalàna ireo. Matetika dia ny vanim-potoana akaiky fety tahaka izao indrindra no tena mampirongatra azy ireny satria marobe ireo olona tonga maka entana eto an-drenivohitra. Ary eny amin'ireo toerana akaiky ny tsena no tena ahitana izany. Averina foana zany fa ny lalàna mifehin'ny sarety zany araka ny arrêté préfectorial 061 tamin'ny 2019 io dia mbola tsy miova zany fa ny sarety dia hatramin'ny 7 maraina dia tokony hijanona dia manomboka amin'ny 10 ora atoandro indray zany izy hatramin'ny 12 ora vao afaka mandeha dia amin'ny 12 hatramin'ny 2 izy mijanona dia amin'ny 2 hatramin'ny 4 indray izy afaka mandeha dia amin'ny 4 izy zany ka hatramin'ny 9 ora sasany tsy mahazo mandeha. Ny antony dia tsotra, ireo ora tsy ahafahany mandeha ireo zany dia ireo le sokazintsika hoe horaire na embouteillage eto amintsika, izany hoe voaka daholo ny olona mandeha mpanatra mandeha ny fidiran'ny mpiasa, mandeha ny mpiantsena, ny sapan-draharaha rehetrarehetra zany dia mihodina daholo amin'ireo horaire ireo. Eo ihany koa fotoana fisakafoanan'ny mpiasa, firavan'ny mpianatra, dia izay mahatonga an'le hoe ajanona mihitsy zany ny mouvement sarety amin'ireo ora ireo. Ankoatra izay, efa ao anatin'ny fanatanterana ny fanenana ny fitohanan'ny fiara amin'izao akatoky ny fety izao ihany koa ny komina. Nanomboka omaly ny fanalana ireo mpivarotra manerana ny lalan'ny mpandeha tongotra rehetra. Raha toka malalaka kosa nefa izany izy dia kisaka miala iray metatra amin'ny arabe ireo mpivarotra mba ahafahana ireo mpandeha tongotra mivezivezy ara-dalàna. Fa andro faharoa anatotosana ny hetsika kosmetika izao eny amin'ny plaza Ampeflo. Mitoy ny fihenam-bidy sy ny tolotra manokana ataon'ireo mpampiranty amin'ireo vokatra ampiasana fampiasa hikojakojana ny endrika amam-bika sy ny fitaovana izay fanatsarana ny vatana. Entitra ny mpikarakara dia ny Canal 7 Events manoloana ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana teny an-toerana mitatitra izay indrindra feno aza Arianna sy Dolphe Rakotiniaina. Tahaka izao no hita ety amin'ny plaza Ampefelo amin'ny hetsika cosmetics. Marobe ireo mpandray anjara no vonina ny hanome fahafampo an'ireo tia mikolokolo ny endrika amam-bika na ny lehilahy na ny vehivavy. Eto amin'ny stand seza zany dia misy ny produit natoraly kolo
menaka manokana karakara volo ho an'ny volo mihintsana na simbany brosina na hoe tsy maniry tsara dia manampy amin'izay zany ty menaka ity dia misy sahaza ho an'ny volo miloko na ny tsy miloko ihany koa dia izy zany tena mitsabo ny volo mihitsiny mivarotra parfum authentique ihany koa izahay tena vrai marque mihitsiny dia misy ireo sous blister misy amidinay en pot de sac zany hoe afaka mividy kelikely aloha le olona alohan'ny hividianany amin'ny lehibe dia misy échantillon ihany koa dia amin'ny salon manokana zany dia misy promotion misy parfum échantillon tena mora dia ora tokoa zany ho an'ny tsirairay avy. Izahay eto amin'ny vakana MDG dia varotra produit à base de huile coco zany hoe 100% naturel zany izy io tsisy fangaro toy ny huile izy ty tressé à froid zany hoe tsisy fangaro le izy dia nanao promotion zay androany 15 000 ariary le izy dia natao amin'ny vidy mirary na ena dia natao 12 000 ariary zany le izy dia misy koa ny charbon manafotsy nify zany hoe ataonao amin'ny brosy atao tsy mila colgate dia ibrosinao nify sady manampy anao koa zany amin'ny fandevona kanina rehefa misy areti-kibo koa dia atao maka ray tsonga ianao dia ataonao anaty ray amin'ray vera le izy. Mandray an-tanana ireo mpitsidika ny trano evan-tsirairay azo atao ihany koa ny mankatoro-hevitra mahakasika ny fikolokoloana ny endrika amam-bika. Ankoatra izay hita ety ihany koa ireo fitaovana ahafahana manatsara ny vatana. Tolotra misy ato aminay resaka article na sport mividy mora dia mora ao ny appareil abdo 35 000 ariary gourde à 5 heures ho an'ny olona mikotrana dia correcteur du dos mampanitsy lamosina dia ao koa ny appareil abdo sy ny article la sport rehetrarehetra misy ato aminay daholo. Manasa anareo ho tonga maro fa mora dia mora ny entana amidinay. Amin'ny 7 maraina no misokatra ny vavahadin'ny plaza eto Ampefiloha ary mihidy amin'ny 900 azo ataon'ny mpitsidika ny mitondra fiara fa misy ny toerana manokana no manana amin'izany. Karazana entana maro moa zany no hita ety ina moa zany mampiavaka an'ity salon iray ity. Ny salon cosmétique moa izany dia salon mahakasika ny fikolokoloana sy ny fikarakarana ny vatana ka mahakasika an'izay indrindra ny entana rehetra hita ety amin'ny plaza Ampefiloha. Zany hoe misy anireny fitaovana fikarakarana vatana manomboka hatrany tapin-doha ka hatrany paladie miresaka loha isika zany hoe ny volo, misy ny shampoing, misy ireny masque, misy ihany koa ny lokom-bolo resaka volo ihany koa mbola misy salon de coiffure ety. Raha ohatra hoe ianao le tonga tety dia mieritreritra ianao hoe somary ratsiratsy izany voloko izany dia afaka manao volo ao ianao na ihany koa afaka mandoko volo amin'ny vidiny mirary avokoa satria promotion be izany aty amin'ny salon plaza Ampefiloha salon cosmétiques. Ankoatra izay ihany koa misy anireny fitaovana maquillage izany hoe ireny fatao amin'ny tarehy ireny ireny produit cosmétiques ireny ny maquillage, ny lokomena, ny crayon cils karazany maro no hita ety afaka manararoatra izany ianareo satria dia tena amin'ny vidiny mirary ihany koa ny entana ety. Rehefa miresaka isika hoe mikarakara vatana tsy voatery ny ivelany ihany no karakaraina fa ny ao anatiny ihany koa misy anireny produit ireny raha ohatra hoe marary vavontsika na misy marary any anatintsika any hita ety ihany koa izany satria zay no tena tanjonay amin'ity zany hoe manolotra anareo izay ireo produit rehetra izay afaka hikolokoloana ny vatanareo na ny any anatiny na ny ety ivelany. Tsy ihany koa nireny ivelany ireny amin'ny lokony isan-karazany no ahitana azy ary afaka misafidy sy matsara ianao izay style afaka anaovanao azy ho anareo izay tia mandoko ny hotanana sy ny hotongotra. Misy ihany koa ireny crème ireny na ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy, ny crème fatao amin'ny vatana, crème fiarovana rehefa mafana ny andro karazana entana maro no hita ety amin'ny salon cosmétique koa tongava ho anareo izay mbola tsy tonga nandritran'izay roa andro izay fa mbola misy roa andro ambiny be zao raha ampito zoma fa 4 ny volana desambra ary ny sabotsy 5 ny volana desambra izao.
roa arivo ariary hatrany ny vidim-pidirana amin'ny atsikarabatrotra cosmetics ety amin'ny plaza Ampefilo mariana fa mananja ny lamina ara-pahasalamana trany ny canal 7 events amin'ny hetsika karakarainy. Vaovao hafa kosa indray miveriny amin'ny laona tsikelikely ny asa fanamboarana ao amin'ny seranatsambo ny Toamasina izay voatery natsahatra teo aloha noho ny fiparitahan'ny tsy mikaretina coronavirus. Efa mamaraparana ny ampahany voalohany amin'ity tetikasa fantarana ny seranatsambo izay tohanany Jika ity izy ireo. Anomboka tsy hoe lary ny andiany faharoa anampiana ireo mpiasa sy ho fiarovana ny fahasalaman'izy ireo. Dia nanome fitaovana ara-pahasalamana ho an'ireo toeram-pitsaboana miisa roa ao anatin'ny spatatra ny antokon-draharaha japonais izay misahana ny fiara-miasa iraisam-pirenena ary dia hoentiny Rindra Tahiry sy Anjara Kotonoray ny andindininy izay. Tsy afaka nampitsahatra ny asa ny seranatsambo tao Toamasina na dia teo izany vanim-potoana nampivaivay ny valinaretina Covid-19 no izy isan'ireo miantoka ny toe-karena amin'ny alalan'ny fampidirana sy famoahana entana. Voatery natsahatra kosa ny tetikasa fantarana hanamafisana ny fifehezana ny fiparitahan' izay aretin'izay. Isan'ireo nampiatra fepetra entitra nefa ny spaty izay manana mpiasa manodidina ny 500 eo. Areto dia miteny aminareo fa mbola tsy nisy tranga fantatra zany niseho ka amin'ny alalana sambo na ireo le mpitady-sambo avy any ivelan'ireo no napiditra anazy to amin'ny seranana mbola tsisy zay zany ary azoka mafisina eo ary nefa tsy midika akory zay fa hijanona amin'izay tsika fa araka n'le fanontaniana teo moa zany vao maika manamafy ny lamina rehetrarehetra izay misy. Ao anatin'ny fiverenana tsikelikely amin'ny asa fanatsarana ny seranatsambo ny spaty amin'izao fotoana tetikasa izay vatsiny ny antokon-draharaha japonais misahana ny fiara-miasa iraisam-pirenena na ny Jika mitolorana fitaovana manokana ho an'ireo mpandraharaha sy mpiasa ao amin'ny spaty ahafahan'izy ireo miaro ny seranatsambo amin'ny aretina isan-karazany sy mitandro ny fahasalaman'ny mponina manodidina ny seranana ihany koa. Par ailleurs, il est également attendu que cette activité puisse contribuer de loin et de près. Matoky aho fa afaka hitondra fanampiana betsaka amin'ny fiverenan'ny asa fanitarana ny serana ny ireto fanampiana ireto. Zava-dehibe ho an'ny Jika io tetikasa io saingy nosimbana ny Covid. Na izany aza nefa vonina hatrany hanavaon'ny fiaraha-miasa izahay sy hiantoka ny fitohizan'ny asa. Toutefois, avec le retour progressif des ressortissants japonais, personnel responsable de projets d'extension, nous vous invitons à renouveler davantage la collaboration et assurer ensemble la continuité des travaux. Efa mamaraparana ny andiany voalohany amin'ny tetikasa fanatsarana ny seranatsambo ao Toamasina izay nantarana ny toerana andraisan'ireo kontenera sy famefena ny sisin'ny seranana. Hiditra amin'ny andiany faharoa ny tetikasa amin'ny fiandohan'ny taona 2024 voakasika ao anatin'izany ny fanamboarana ny toeram-piantsonana sy fanatsarana ny fifamoivoizana ao anatin'ny seranatsambo. Fa etaetan'ireo olona manana fahasembanana ny anampiana foto-drafitrasa mamaly ny filan'izy ireo. Anisan'ny sakana tsy ahafahany hiatrika ny andavanandrom-pianandrahateo izay tsy fisiana foto-drafitrasa izay raha araka ny fitarainan'ireo olona manana fahasembanana. Tsy mbola tafiditra anatin'ny tetikasa-panjakana hatreto ny fananganana foto-drafitrasa manokana ho an'ny olona manana fahasembanana eto Madagasikara. Izy kosa nefa ny fananganana ivitoerana izay andray an-tanana azy ireo. Tsy manaja ny zon'ny olona manana fahasembanana ny 7.9 isanjato ny foto-drafitrasa eto Madagasikara raha ny fitarainan'ireo olona manana fahasembanana. Tsy mbola nivaly ihany koa ny fangatahan'ireo fikambanana samihafa miaro ny zon'ny olona manana fahasembanana manoloana izay. Foto-drafitrasa izay tokony ho atao mifanaraka amin'ny fahasembanany avy. Voasokajy ao anatin'izany ny fitaterana ny any amin'ireo birao isan-karazany ary ny eny an-dalana. Mba misy toerana ohatra zany satria olona manam-pahasembanana sy ny zoky olona tsy dia mifanalavitra ireo olona ray ihany. Misy olona manam-pahasembanana manatokantrano manambady aman-janaka amin'ilay hoe mba jerevana zareo mipezany mba misy trano honenan'ireo zany mba
atao amin'ny ara-penitra moa zany amin'ny rehetrarehetra mitafiditra amin'ny arim-pidiovana sy ny sisa. Tokony mba hisy hoe rehefa mandeha taxi be anao dia mba misy hoe aloha mba hiakatra ty olona mana fahasembanana ty. Fa misy ny taxi be tonga dia vao mahita anao handicapé dia lasa mirivatra ohatr'izay. Tena be dia be aloha ny foto-drafitrasa tena tsy ampy ary tena mila hoatsaraina tokoa satria ny olona manana fahasembanana dia sahirana mihitsy amin'ireny ministera na amin'ireny asa-panjakana maro isan-karazany ireny atao eo amin'ny firaisana fotsiny ary amin'ny commune misy anazy ary dia be dia be ny olona manana fahasembanana sahirana na eo amin'ny lafin'ny maso zany na eo amin'ny lafin'ny ara-batana zany na eo amin'ny lafin'ny tipana olona manana fahasembanana rehetra zany dia sahirana ka tokony ho hatsaraina zany ireny ary mila ezaka manokana mihitsy. Amin'ny ankapobeny aloha zany dia le fivezivezeny eny an-dalambe ohatra hoe ho an'ilay olona manary rano maloto io zao indrindra feny amin'ny party aninana asany iny dia za moa ohatra ny hoe tsy dia mba mahita sembana zany amin'ny manodidina anahy fa za ihany dia efa mba miteny amin'ny zareo aho hoe za zao no hitako sembana eto amin'ity party ity fa isam-bariny ety ireo olona ny rano maloto fa ohatra ny hoe tsy mihaino ry zareo fa zavatra kely fotsiny hoditra akondro kely fotsiny na hoe zavatra kely fotsiny dia ampianjeranay dia iampindray ny taketra. Tsy mbola mazavatra eto ny tetika asa-panjakana mamaly ny etaetany ireo manana fahasembanana saingy nilaza kosa androany ny ministry ny mponina fa hisy ny fananganana ivitoerana andraisana an-tanana azy ireo. Hametraka ihany koa ny ivitoerana ho an'ireny trafahasembanana ireny andalam-panaovana moa zany amin'ity taona 2024 ity izay isan'ny apetraka manerana Madagasikara fa tsy maintsy misy ny fiatombohany mandeha par étape ny fametrahana izay foto-drafitrasa izay. Androany ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny olona manana fahasembanana lohahevitra tamin'ity tontiny hoe olona manana fahasembanana mandray anjara amin'ny fampandrosoana maharitra eto amin'ny firenena. Fa nanomboka omaly ny festival de films européens andiany fahaefatra fotoana izay entina hanamariana ny fiatombohan'ny hetsika ara-kolontsaina indray taorian'ny fiatrehana eran-tany ny Covid-19 ity festival ity raha ny fanambarany maso ivony vondrona eropeana izay nanokatra ny fotoana omaly mbola itoy ho an'ny rahampitso sy amin'ny sabotsy izao ny fandefasana maimaim-poana ireo horonan-tsary voafantina hanamariana izay hetsika momba ny horonan-tsary eropeana izay. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy nanomboka omaly ny festival de films européens diany fahaefatra hetsika mandritra ny efatr'andro ahafahana mahafantatra ny kolontsaina ho an'ireo firenena eropeana amin'ny alalan'traika efan'izy ireo amin'ny horonan-tsary. Vokatra efa voafantina isan'ireo tsara indrindra tao Eropa amin'ny sehatry ny sary mihetsika ireto hanamariana ny festival de films européens ireto. Et voilà, on a commencé avec le cinéma. Et ça faisait quelques années qu'on n'avait pas un festival de cinéma européen ici à Tana. On sait que le public malgache apprécie le cinéma européen. Et on a voulu donner l'opportunité de faire connaître des auteurs. Souvent, on gagnait des prix. On a pris des films de plusieurs nationalités, des pays qui ont collaboré, des États membres. Donc il y a des films français, italiens, espagnols, belges, autrichiens, suédois. Et des autres films qui sont des coproductions entre 2-3 pays ensemble. Et donc ce sont des histoires de la vie de tous les jours, des histoires quelques-unes plus dramatiques, quelques-unes plus gaies. Mais c'est un peu l'idée de vous donner un aperçu des nouvelles vagues dans le cinéma européen. Santatra ambavarano andro hetsika ara-kolontsaina izay tarihan'ny vondrona eropeana ity tanterahana eny amin'ny Cinépax Ambodivona ity. Maromaro ny fandaharam-potoana nomanina izy ireo mialohan'ny fiatrehana indray ny taona vaovao. Ny vondrona eropeana izay ankoatra ny fifamatorana ara-politika Madagasikara dia miezaka manamafy ny fifandraisana ara-diplomatika amin'ny alalan'ny fampahafantarana ny kolontsaina maro lafy ihany koa. On a prolongé les projections le long de plusieurs jours cette semaine et en effet on répète les films. On répète les films, il y aura 4 films par jour. Et donc les gens qui n'ont pas pu voir un film ont toujours une deuxième opportunité de venir. Évidemment, on aurait aimé avoir peut-être plus encore de spectateurs. On a dû quand même un peu limiter pour éviter l'excès d'assemblement.
Mais voilà, le cinéma a pris toutes les mesures et le fait que les films se répètent donnera à tous ceux qui sont intéressés l'opportunité de les voir. Maimaimpona avokoa ireo horonan-tsary voafantina alefa amin'ity festival de films européens ity ary natokana ho an'ny salatona rehetra. Tsara ihany anefa ny mamandrika toerana mialoha amin'ny laharana 034 05 735 01 satria efa voafetra ny toerana no efepetra takiny fisorohana hatramin'ny Covid-19. Dia iny fanadihadiana dogavaritra iny ankoa no entiko manakatona ny logité akatrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary dia manome fotoananao ny tenako amin'ny manaraka indray filma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Kubai, beutke, meto andret. Kubai, dimanjato ariary ny fonosana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Tianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasa ao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny le JT. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Caixin Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caixin Mall vous a présenté le JT. Esmia vous a présenté le JT. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous a présenté le JT. Softex, pour nous, est tellement nous. Itel nanolotra ho anao teo ny le JT. Itel série S16, selfie ia ho antsika rehetra. Tsara kokoa noho ny hafa.